Ilay fahatsiarovana mafaitra tao Ilakaka. Indray miseho nosoratan'i Rakotoarindrano Fetra. Hovelomin'i Vero, Arsène, Tovo ary Hervé. Jean-Jacques Randrianarivony, Thierry Rakotobe ary Tovo Razanamamonjy no nikajy ny sehatra teknika. Anjaroliva no nanatontosa. Dina, hmm? tsisy vary azontsika tokony izao atoandro izao tsony anie aho e. Fa angaha efa lany sady le nividiako omaly hariva e. Ka vary roa kapoaka fotsiny anie no nividianao e. Na izany aza ve dia lany sady. Odry. Efa ito izao ny tsy fisiana ato an-trano mbola mirobaroba manao be kibo ihany. Andre, ataovy ny kaoty raha tsy matoky ianao. Sady niara-nihinana an'ilay izy ange tsika teo fa tsy hoe za irery nihinana azy e. Dia ahoana izany? Dia inona izany izao no atao? Zay anie ilay teneniko aminao matetika hoe maninona raha mitady asa aloha tsika e. Tsa, fa angaha ianao mihevitra fa hoe rehefa miasa dia afa-pahasahiranana e? Ka sitranay aloha vaza mihetsika ko. Hum, tsa. Fa inona anefa no tena olana amin'ity mitady azy ity a? Tsy azoko mihitsy. Raozy a! Efa niteny taminao impiry aho fa izaho tsy mila baikobaikoin'olona izany. Ha! Izay indray ianao. Tsy eken'ny saiko hoe samy olombelona izao nefa misy natao hibaiko fotsiny dia misy natao hanatanteraka, tsy lasa izany. Hay! Dia heverinao adala daholo izany ireny olona miasa rehetra ireny? Kentrina! Hum! Io indray aloha samy manana ny sainy io e. Ho azy mety tsy hampaninona azy izany fa ho azy aleoko rangahy mitsikaraka manavotra ny tenako eny foana. Hum! Ary raha tsy hiasa ianao izany dia maninona raha izaho no mitady asa e? Hum! Dia atao aiza ny zazakely? Ry! Sady aza manita-kevitra eo e. Fa maninona? Tsy taitra fotsiny ianao fa efa misy loharanom-bola tsy mety ritra any fa mahareta kely fotsiny. Hum! Ka sao dia hanao ohatran'ilay teo ndraika? Hum! Aiza ve rangahy ka namidy hatramin'ny tanindrazana i Lokana nefa nandamoka fotsiny? Samy hafa mihitsy izany. Inona maha samy hafa an'izany e? Teo a soavalim-bazaha no nihazakazaka any. Fa Hay! ity, Fa inona indray ny za amin'ity? mihitsy nirotsaka an-tsehatra. Ha! Sady aza mba kely fona ohatran'io ianao e. Ka jereo tsara fa raha ny vola lany nanaovana an'iny anie izao no nampiasaina tamin'ny zavatra hafa mety mba mba nahavita ihany e! Zao tsika nitady tombony ka natombony tery. Humm, sy ianao hoa aza zatra manakivy tena ohatran'io. Ko tsy misy tsinona ko. Andraso aloha hanontany tsara an'le namako aho dia hiditra amintsika ny vola be atsy ho atsy. Lasa milliardaire tsika. Za moa oviana mba nahaleo dohika anao. Humm, dia ahoana indray izany izao no ataontsika an? Mandehana indray aloha misambotra atsy avaratra e. Hay, ka ny any aza ve tsy voaefa dia mbola hisambotra hisambotra indray? Tsy mandehana re. Hay. Oviana moa izy no tsy mamehy antsika e? Humm, maninona anefa za tsy haiko e, za ohatran'ny tsy te ho any intsony fa mba ianao indray mba mandeha mankany ka. Aza be resaka eo ianao fa mahatsiravina e. Hay. Tahaka izay nefa tafaverina ilaozana miolakolana ohatry ny biby lava maso. Koa ianao za foana ny asisika ohatry ny inona. Lasa aho. Ah, fa milamina daholo ny zavatra rehetra. Na izao dia izao ary isika hanainga dia lasa. Iji. Fa inona koa ty olona miedinedina ohatry ny alika kely mahita taolana ity? N'inona no Alika kely milamina mahita taolana dia iny. hanainga ho aiza an? Tsy efa nolazaiko anao ve fa hiditra amintsika ny vola be e! Tonga dia ze resaka lazaina fa aza dia manao izay hampitaitaina ahy ohatran'io ianao. Zao ary e. Mangalà toerana tsara aloha ianao fa izaho mijajirika fotsiny ny labozia eo e. Eny ary e, eto ny resakao fa efa mahazo toerana aho. Ahoana? Hiditra amintsika hoa ny vola be, saosy be! Ho tohanana indray aza angamba! Hiditra amin'ny alalan'ny inona an? Hitrandraka safira any Ilakaka isika ry Raozy a! Tsy hahantra intsony isika! Ka sao dia. Zay indray! Ka sao dia. Raha tsy misy afa-tsy fanatsatsoana mihitsy ve ny hivoaka an'io vavany eo io? Marina mafy, aza miteny intsony ianao raha ohatra hoe hiala-tsatso foana. Aa, ka tsy manan-tsatso mihitsy aho fa tsy maintsy mba manontany kosa anie aho hoe aiza tsika no hahita vola amin'izany e? Ny saran-dalana, ny sakafo eny an-dalana, zany nga misy? An? Ny volantsika anao hanaovana krismasy taom-baovao zany hoe mbola hifampitadiavana e! Fa izaho ve heverinao fa mipetra-potsiny e? Hitako. Efa vita kalamina ny amin'izany rehetra izany fa aza taitra ianao. Vita kalamina, vita kalamina, vita kalamina ahoana fa tsy azoko izany? Namidiko ilay tanimbary tery andrefan-tanàna, efa azo daholo ny saosy. Andriamanitra ô! Itsika anie ry Dina ka tsy manana afa-tsy intsony e! Ko maninona? Ny ray efa lafo tamin'ilay nilokana Andriamandery dia. Ka inona no tianao? Tanimbary mipetra-potsiny sa vola be azo ampitomboina an? Andray ry Dina, na farafaharatsiny mba nifampiresaka tsika fa tsy tonga ianao dia manapa-kevitra irery tany. Iza nefa nividy an'ilay izy? Sy ianao nge anatsatso raha vao mifampiresaka Iza aminao no e. nividy an'ilay Raha izy? beza mpivaro-kena, ireny no tonga dia vola. Eh, tsy misy trosa na dia ariary aza. Dia ohatrinona nefa nivarotanao an'ilay izy? Oh, ss, ohatrinona izao ny eritreretanao azy? Ohatrinona hoa? 1 tapitrisa. Jereo amin'izany ko. Tanimbary ngeza be io ve dia izany fotsiny ny vidiny e? Han? Mandray vola ange izany Na mba ramatoa kely. farafaharatsiny ianao mba nanao vary mody dia navotana navotana antsika aloha rehefa mba hoe manam-bola tsika fa tsy Ianao tonga. izany toa ohatry ny be fanakianana ohatry ny marina e. Tena ohatry ny mandrebireby mihitsy. Ordina. Tsory fotsiny raha tsy te hiaraka amiko ianao e. Zaraina ny vola dia samy vita. Tsy ho hita ihany ve izay ho tafita sy ho rendrika? Hum, sarotra mihitsy miresaka aminao ty ry Dina a. Sarotra maninona e? Tsy mba afaka ny hifanazava tsotra mihitsy tsika fa tsy maintsy hisendoatra sy hisamboamboana ohatr'izao foana ianao. Koa ianao misavoana voalohany. Dia rehefa tsy ny sitraponao koa no atao dia tezitra ianao. Ka ny ahy tsy tiako mihitsy ianah le tsatsotsatsoana amin'izay zavatra ataoko ka. Dia ahoana? Dia ahoana ahoana? Dia ahoana ny programako? Tsy misy niniana andrasana intsony. Ny vola efa aty am-paosiko. Rahampitso ihany tsika dia lasa. Eh, ela izay nijaliana teto izay. Ka dia tena azonao antoka ve nefa fa mahomby izany trandraka safira izany e? Hatray. Sady tsy mbola nisy nanao an'izany ange tsika sy ianao e. Rehefa tsy haintsika ny miady azy avy eo ambanin'ny tany dia manao mpiantoko tsika. Azonao? Eny e. Le hevitra aloha tsara dia tsara fa ny fanatanterahana azy no asa. Hum. Ary sao dia mba tsy mety amin'ny zazakely ary ny teo tany ihany. Aiza koa nisy an'izany e! Sady ianao tsy maintsy entiko manaraka ahy ianao. Hum! Izay indray le hasarotam-piaro diso toerana. Hasarotam-piaro aloha eo ihany fa tsara mihitsy ny andehananao any e! Hay. Hafa ihany mantsy izany hoe miara-miary izany. E, sady ianao ve tsy te hisantatra an'izany hoe fiainana maha-mpanarivo izany e! Hum! Dia tena tongotra mby an-dakana mihitsy izany izao izany tsika izao an! Dia sao dia. Akombono aho io vavy io raha resaka ankoatra ny safira, azonao zany? Fanamby no omeko fa amin'ny krismasy tsika dia efa tena lasa mpanakarena be mihitsy, lasa leva miaraka amin'ny quatre quatre eh! Eh! Eny e. Eritreretinao fa na ataoko hoe rehefa mandeha mivavaka ary isika dia mandeha amin'ny daba vaovao, fitafiana amin'izany tena ireny lelafo fidy be ireny, sakafo, aiz, oka fotsiny e! Toa efa hitako ery izany andro malaza izany. Tsy hodiana kely mahantra sy mafy ady tsony amin'izay fotoana izay fa hidiana pata be eto amin'ny tanàna. Eny oa e, ho hitantsika eo izany e. Tena lavitra be izany lalana izany ka. Za zany efa tena valaka dia valaka mihitsy. Ianao tiako kely ihany. Jereo raha fa ny zazakely tsy maninona. Vao eto Ihosy ange tsika izao e. Fa angaha moa ianao efa taty e? Tsy mbola taty aho fa efa naka toromarika tsara tamin-dry zalahy. Hay. Tsy maintsy manao voky tsara tsika eto fa tsy misy azo isakafoana intsony raha tsy tonga any indray. Hay. Hum. Sady mbola misy an'izany atampona Norombe izany hono ratsy lalana be mandreraka be mihitsy. Tena tsy mbola nandeha lavitra ohatran'ity mihitsy hatrizay niainako ka. Marina e! Fa hono aho e! Ahoana e? Ny efa otrina sady zay ny vola lanintsika. Hein? Ny nividianana izay entan-kely nentina aty, ny frais, ny sakafo teny an-dalana etsy an-daniny, hein? Tsy inona no eritreretinao amin'izany e! Hano ny hanina fa ny harena mila vintana. Sao dia mbola ampiana aloha ny varinao fa. Ko raha tsy kibonao no kiboko aminao ko. Za kosa aloha mbola hinana e. Ay. Eh, sady aleo somary asiana rano kely fa mangetaheta zany. Ah, eh, ito indray bekisa anankiray e. De ampio vorontsiloza loaka fotsiny. Mhm. Ka zao anie zany e. Ntsika anie tsy tokony hoe hirobaroba mihitsy fa tsy mbola fantatra izay zavatra miandry any e. Ny any tsy misy atahorana hoa, ny ahatongavantsika any no ela. Inona aloha izao ny zavatra mbola mila vidiana dieny eto e? Hum, ny tena saika adinoko ny rononon-jazakely. Tsy olana iny e. Ay. Mividy iray baoritra isika eto, mino aho fa ampy mandra-paha aloha izay. Hum. Mandra-pahalany an'izay efa mahazo dabo tsika. Na miverina aty Ihosy mividy ronono ara tsy maninona na hoe makany Toliara ara mety daholo e. Haingana anie izany e. Ary haingo, hano haingana ny sakafonao fa tsika anie sisa no andrasana e. Jereo fa ny olona efa ao anaty tôbila daholo. Sss, miandry izy rangahy fa gasy e! Raozy e, mifohaza amin'izay ianao fa tonga ange isika e! Efa io taza-maso io ilakaka. Ianao koa manaitra. Efa hoe tongotsika hoa. Hitanao io tanàna eo ambany io? Io no ilakaka aminy. Vao hitako dia fantatro. Ohatran'ny mahafinaritra kosa izy izany ka. Lalana mahitsy be sady vao mitsidika ny fiara dia hita indray mijery daholo ny tanàna iray manontolo. Paradisa tany e! Toa tsy mampino hoe misy an'izao aty Akodahoda aty e! Akodahoda aminao ahoana? Hitako. Fa angaha tsy fantatrao fa efa lasa renivohitry ny vola sy ny harena eto? Hum! Ary kay tena tanàna be mihitsy izy izany e! Ary andraso aloha dinihana tsara fa efa manomboka miditra an-tanàna isika. Io izao ny takelaka manambara fa tonga isika. Hay! Ilakaka! Hitanao io? Hay! Ary efa misy jiro mihitsy kay aty ko! Ianao koa ohatry ny adala. Aiza nisy paradisa tsisy jiro e! Asa isio jerena amin'izay fa izay zavatra hitanao any Iarivo dia misy eto doly. Hitanao eo izao fa misy garage mpanamboatra tomobile. Humm, ary inona ireny? Hitanao ireny amidy amin'ny daba kely sy tavoahangy ireny ireny? Lasantsy ireny e! Tsy mba misy toby fivarotana ny lasantsy mantsy ety fa entina amin'ny barika avy any Toliara ny lasantsy dia izay te hivarotra dia mivarotra doly. Ity nge mbola tediavam-bola e! Dry, ary iny koa toa misy taxi mifanena amintsika? Ohatra e, aza taitra ianao! Efa hoe ze zava-misy any an-tanàn-dehibe rehetra dia misy eto daholo. Jereo fa na ny trano aza misy vita tsara tarehy mihitsy. Fa zao e, ny mahagaga an, Inona indray? ze jeren'ny maso toa ohatran'ny misy soratra hoe safira daholo. Reny ny trano mividy azy e. Sady jerenao tsara na karana daholo ny ankamaroany. Ehe. Ka raha zany anie zany no izy dia ny mitrandraka ihany no azontsika atao e. Itsika ve afaka hifaninana amin'ireo bory satroka ireo? Ampahafiry ny vola ny vola nentintsika? Aleo aloha jerena daholo izay tena fandehany dia ho hita eo ny atao e. Humm. Diso hevitra ihany tsika fa raha nividianantsika entam-barotra ny vola nentina taty a, dia tena nety mihitsy izany e. Io indray. Jereo nge fa marina e, be dia be anie mpivarotra akanjo e, jereo radio, enta-madinika isan-karazany jerenao ireny. Zay indray ilay miroroa saina. Efa hoe safira ihany, safira no tonga dia vola be e. Eny ary. Eto izany ny fiantsoana ny taxi-brousse raha azoko tsara? Ie, tonga isika. Aa, dia aleo aloha hifampiarahaba fa tonga soa eto Texas Malagasy e. Io aloha Ianao bakely. koa ty. Dia ho aiza moa izany tsika izao e? Aleo fotsiny aloha ampidinina ny entana any ambony tafo dia aoka tsy hiseho ho vahiny mihitsy isika fa efa tonga aty koa nge ny mpanendaka sy ny mpisoloky e. Eh, le sakosy menamena io nge e. De ry le valizy maintimainty ry koa. Io akaikiny io e, io. Ka aleo raisinao aloha ny entana fa za hanolo zazakely fa mando be izy izany ka. Ny tokony hatao voalohany aloha izao dia mitady trano e. Ie, ka izay indrindra ange no eritreretiko e. Ie, ka io io akaiky io nefa izao misy soratra hoe fa misy fandriam-bahiny ko tsy aleo ve anontaniana e? Ee, aleo tokoa aloha anontaniako e. Ee, mandra-pahitantsika trano hofaina mantsy dia tsy maintsy mipetraka amin'ny hotely aloha. Hum, ka mandana aloha ary ianao mantafo za hiandry ny entana eto e. Eny ary e. Hum. Hum. Efa indry Dodo e. Loza aminà tambo e. Loza na mitambo ao fa inona? 2500 hono ny matory indray alina ko. Ry. Sady amin'izay miavonavona be le tompon'ny hotely. Ah, aleo mitady hafa e. Ka eto koa anie toa tsy misy afa-tsy io, mety manararaotra angamba izy e. Jereo, io izao misy takela-by milaza hoe misy ately hotely koa ao ambony any. Dia ahoana anefa no ankanisana any e? Sa sa aleo rangaha mandray taxi hivezivezena? Dia handany vola amin'izany indray ve Ka e? inona ary no azo atao e? Raha mahita hotely tsika tsy maintsy hitatitra an'ireo entana ireo any ihany. Ianao sy ny zazakely koa etsy andaniny. Hum, ka iny ary misy fasakano e? Taxi! Mba ento kely mitady hotely nge zay e. 8000 ariary ny course antsasak'adiny a. O rangahy ty a! Ka na roplanina aza ve ho lafo be ohatran'izany? Hum, zany izy ka! Zany daholo ny iainan'ny olona rehetra eto. Aty amin'ny tany miady anie isika izao fa sao dia mba adinonareo roa ary an! Ka andeha nareo sa tsy andeha? Tsy hahita mora noho izany eto nefa anie nareo e! Aa! Ka maninona anefa raha anakaramana olona mitondra entana dia tsika mandeha tongotra miadana e! An! Aza mahidy ohatran'io re e! Ny kahihatra ihany ange ny lany be e! Ah! Ndao ry se ento fa tsy maninona. Hanaiky ihany moa nareo ka. Andraso ary aloha ampidirina ny entanareo e! Fa hono hoa e! Toa tena lafo be ny hofana hotely eto. Fa angaha ny hofana hotely ihany e? Ny vidim-piainana rehetra mihitsy eto no tena lafo be. Manomboka amin'ny zavatra kely indrindra ka hatramin'izay lehibe indrindra. Na izany aza ve tsy tena efa tsy hanerany kosa ka. Tsa, marina e. Eto anie rehefa dinihana dia tena tonga amin'ny hoe fanjakan'ny baroa mihitsy e. Fa maninona? Ka samy manao izay tiany atao daholo ko. Ka tsy misy vidin-javatra raikitra izany eto fa samy manao izay tiany atao ny rehetra. Hum! Mavesatra koa izany sakaosinareo izany a! Nga hita tsony e! Zavatra hifindra monina mihitsy ange izay e! Hoe hipetraka aty ve? Ie, fa maninona? Ino? Hum, tsy manakivy anareo aho fa hum, sarotra anie ny fiainana eto e! Sarotra ahoana rangahy ty e? Ah, ny hofantrano fotsiny a! Hofantrano! Hum. Am-bolana io a! Ny efitra fotsiny dia efa aman'hetsiny. Ny efitra iray izay. Fa angaha kosa moa dia hipetra-potsiny e! Hitady vola ange ny tena aton-dia aty e! Izay indray angaha ka tsy mifaka. Ary andao ary isika andeha amin'izay e! Ho aiza moa isika ity e? Hoe hitady trano ko Trano. Ary hono hoa e, inona ireny gony hafahafa ohatry ny trano kely ireny sa tranon'akoho? An? Enao koa madama, madama moa? Dia Ya, izy Miaraka mivadika. amin'ny ramoseko. Dia mampime mihitsy ka. Ah, tsy tranon'akoho izany re fa tena olona mihitsy mipetraka amin'ireny. Ondry. Olona inona koa no mipetraka amin'ireny rangahy ty e? Sa quatre mihoatra ny eny amin'ny lalamby eny Isotry? Ah, tsy quatre mi kosa ireny e. Tena olona ohatrantsika mihitsy. Hmm? Hitanareo izao ry iray ry? Io, misy fiara eo an-tokotany. Ka inona no mahatonga azy hipetraka amin'ny trano gony ohatran'ireny ka? Efa nilazako nareo mivady hoe mazana dia mazana ny fiainana eto dia aleon'ny sasany matory anatina trano lay a, ireny lazainareo tranon'akoho ireny, toy izay manofa trano. Ny sasany aza ange dia vitan'ny any anaty fiara any fotsiny amin'ny alina e. Ary hono hoa e, diso ve ny fijeriko fa toa ohatran'ny misy Tovovavy miakin-drindrina koa aty. Fa taiza ianao rangahy ty no nahita tany misy lehilahy ka tsy misy an'ireny e? Hum? Amin'ny alina ry zareo ireny a, eto izany. Hum? Tena mifanaretsaka mihoatra noho ny ireny an-tsarilalana ireny mihitsy. Hum. Ajanony ihany izany resaka mandany jiro izany fa izay hatana hatrany aloha izao no tokony hatao ka. Hum. Tsy haiko aloha izay eritreritrareo fa raha izaho a, Dia tonga manangana trano lay ihany ny fahendrena. Sy iza koa ny hipetraka amin'ireny raha tsy olom-boahozona ko. Aa! Ka manam-bola ohatrinona aloha ity enao maty kambo ity ry Dina a? Hitady vola ange no aleha aty e! Dia mitedava aloha. Eto any amin'izay misy hotely moramora fotsiny aloha izay avy eo ry sofera dia mandinika miadana an'izany e! 20 ariary anie no mora indrindra e! 20 ariary, cent mille, izay indray a! Efitra sady faran'izay kely hum tsy dia madio e, tsy tsy dia manoro hevitra anareo ny amin'izay aho. Ary hitanao ireny ohatran'ny misy trano bongo kely maromaro mba vita tsara tarehy ireny an. Fa ny voankazo tsara tarehy an. Hay. Aa, aleo any amin'ny teneninao teo aloha e. Rahampitso hita eo izay tohiny. Hay, raikitra izany fa any e. Mbola lavidavitra mantsy izy avy eto. Hay. Eo indray ianao dia mitady hanararaotra eo. Tandremo fa sao dia mody manalavi-dalana eo a. Ah, ramose a, lalana lalana ihany ka. Dina, hmm? dia hahatezitra anao ve aho raha miteny hoe ndao tsika hody Antananarivo e? Za indray ianao fa maninona indray izao e? Ka jereo tsara fa ny volantsika efa lany sasaka, nefa tsy mbola hita ihany izay tena fandehany. Ianao kosa angamba ny manantena ny hanan-karena indray androko. Ah, na izany aza ko. Jereo tsara fa efa mipetraka amin'ny trano ilay tsika izao a. Efa miezaka miafy amin'ny sakafo ihany koa a. Nefa mbola ohatrinona ihany ny vola lany isan'andro. Raha zao anie no mitohy afaka herinandro tsika dia tsy hanan-kohanina intsony e! Ianao aza mora kivy ohatran'io. Androany ange ny fotoanako amin'i Tojo e. Le soferana taxi niresaka tamintsika voalohany ry. Izy no handeha hitondra any amin'ny toby fitrandrahana vaovao izany. Mbola vitsy olona hono ihany ka mety hitsika amintsika ny vintana. Dia mbola omena vola koa izany izy hitondra anao any? Tss, fa angaha ny fiara mandeha rano aminao no hitondra anao fotsiny amin'izao e? Asako. Sady tsy maintsy mba mamono lolo koa ange e. Handeha tongotra ve ianao any tss, marina tsy lazain'ny sasany fa mafy ady? Dia lôlôzanao eto izany izay mianaka raha azoko tsara. Ho any fotsiny aloha aho hijery izay tena fipetrany, dia miankina amin'izay any indray no ahitana izay ho tohiny e. Hum. Tena mba ataovy mihitsy izay hampety an'izay ato any fa ho lany andro mihodinkodina eto fotsiny tsika dia ny vola nefa miha-manify miha-manify Tsy aza ihany. mahatahotra hoa fa tsy izay fotsiny ihany. Minoa fotsiny ihany hoy ny soratra masina. Hitanao fa iny sahady iny ilay taxi. Hum, fa saro-posaina kosa izy izany. Tena heveriko fa tsy ho avy intsony ianao rangahy marina. Ah, manaona aloha nareo a. Ah, salama tsara ka. Any indray rehefa fotoana dia fotoana ka. Ka andao amin'izay ary e. Ais, vao niresaka anao mihitsy izay etiko. Zany a? Ah, maimaika ihany aho fa eto ny fitaovana dia ndao andeha. Ah, efa aretina ataoko vonona ireto daholo ka. Ay kosa. Tsy misy navoakanao tato anaty gony tato ve ny fitaovako ry Raozy e? Hein? Ah, tsy nandray mihitsy aho ka. Nefa asa, hamarino ihany aloha sao misy adino e. Andraso ary aloha e. Angady, baramina, lapelina, izao daholo ka. Ary le jiro fanao am-paosy angaha tsy entina indray e? Ie, mitondra tokoa a. Faty alevina indray saika adino marina. Ento aty ary e. Iny ary e. Zay zany fa de lasa zany aloha zay e. Ilaozana aloha anao madama. Eny ary tompoko. Ah, mba jereo izay azo ipetrahana any de alaivo izay fa mangina irery eto ka. Eny e, raha mahita trano ve moa tsy raha hariva ihany aho de maka anareo e. Veloma ny zanak'i dada. Mba lavitra koa izany lalana izany rangahy a! Ko ny akaiky rehetra tsy no efa tapitra nitrandrahan'ny zalahy. Tsy maintsy mankaty ambanivohitra aty isika vao mety hahita. Ah, n'inona izao ny anaran'ity tany an-dalana antsika ity? Ah, raha ny ety indray fa tsy misy anarany intsony. Izany e? Efa karazan-tany efitra mihitsy anie raha ity izao e. Eny e, raha jerena maimaika dia aiza ho aiza aloha tsika izao e? Eh, aty andrefana lavitra ny Sakaraha izao no misy antsika. Mafy mihitsy ity fitadiavana ity ka. Nga hita tsony e. Ah, fa ny aty indray aloha azo antoka hoe tsy maintsy mahazo ianao e. Enga anie rangahy. Efa nitondra vola misimisy nefa an? Tsy maintsy nitondrako. Ny ahy ange ny tena tiako dia tsy mitrandraka fa mividy sy miantoka fotsiny e. Ka izay mihitsy koa anie no mety e. Sady ireny mitrandraka any anaty lavaka ireny koa anie hum, maromaro ihany izay efa reko hoe tototry ny tany izay e. Ka izay mihitsy no atahorako. Ary tena lalana tsy misy mpandeha mihitsy ange izany alehantsika izany e. Ka ianao ve tsy efa nilazako hoe mbola vitsy mpahita ny ety e. Ary Izany e? Hum, andraso aloha, andraso aloha hijanona kely. Hanampy lasantsy kely tsika dia manainga an'io fa sao dia tsy atody ihany tsinona ko. Fa angaha tena mbola lavitra e? Efa akaikaiky ihany ka. Fa hum, lasantsy anie hainao ihany fa tsy azo avela ho ritra tanteraka fa manimba moteur e. Eny ary e. Ataovy izay fantatrao fa mety. Andraso ary aloha haka sisiny kely eto tsika e. Ary to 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 basy? Ie, basy ity. Hum. Efa nitondra vola misimisy an? Hum. Aiza ny vola? Aiza ny vola dia mivoaha fa ny fiara faran'izay haingana ianao. Ka Ka tsy misy kaka zany hoa. Vola, aiza ny vola? Vola maty aho volako. Ato anaty paosy patalohako anatiny be le izy dia tsy azo raha tsy mitsangana aho dia esoriny ity pataloha ivelany ity. Ay, mivoary. Ary tandremo sao mitetitetiky ny an'ohatra fa tonga dia miparitaka eto ny atidoha an! Hisy ho azon'ny lahy eto mantsy. Hum! Handositra ho aiza anefa ialahy? Efa nampitandrina an'lahy ka dia miala tsiny an! Ary hevero le tio misangy aminy angamba na tsy te hanapitra ny an'lahy aza aloha dia mampamangy any Ambondrombe any Felany te ho mafy loha eo an! Hum! Ary aleo aloha jerena izany vola ato anaty pataloha izany ary tena. Ataon'i lery any amin'ny pataloha anatiny mihitsy tokoa any izany e! Ha! Reto eny. Ah, ah, ok aloha. Ny karapanondrony koa aloha entina ihany mba hum, sao misy arakaraka ka. Dia maninona moa? Tsy aleo ve ledala atsipy amin'itsy renirano itsy e? Tena izay mihitsy no hevitra mety. Mavesatra koa izany a! Iny ny sakafonareo ry voay a! Efa ho herinandro izay no nandehanan'i Dina nefa dia tsy nandrenesam-baovao na ny kely aza. Sao dia maninomaninona any aza, marina e. Sady tsy fantatra mazava akory na izay anaran-tany nalehany aza. Sa ve dia mbola sahirana izy e? Hein! Iny anie ilay taxi nanatitra azy. Sady toa manatona aty mihitsy izy izany. Hay! Mety ho ao anatin'iny kosa angamba izy ka. Ary, ary toa ny sofera ihany no ao anatiny. Manahoana madama a? Manahoana ianao tompoko? Izao eto izao ihany fa manontany tena hoe nanahoana ihany ny tany e? He, dia tena manga raha ny diany ka. Hay, ka ho afaka haka anay mianaka izany ianao izao sa? Ah, sendra nandalo fotsiny tany aho izany omaly e. Eh. Dia nafarany hoe mba hivily aty aminareo mianaka. Hay, fa ahoana hono? Hum, hoe mba andefaso vola hono fa misy vato nalainy antoka izany angaha hoe? Hay. Nefa ilay izy ngeza be. Dia mila vola misimisy ihany. Dia ahoana ary izany? Ka maninona anefa raha izy no nakaty e? Ha? Hum, noteneniko an'izany mihitsy tokoa izy e. Hum. Nefa sitrany hay ve hono ny vola ho ampiasaina dia laniana atao frais eo indray? Zay Ha? aloha e. Za tsinona tsy maintsy mankaty ihany androany hariva dia hum, zay mba nanararaotany ahy. Ka tsy manahirana anao nefa. Hum, inona moa no hanahirana ahy amin'izany madama? Tsy maintsy lalako anie ity e. Nefa angaha moa ato dia misy vola betsaka tsony e? Hum, tsy haiko aloha fa zao fotsiny nafarany hoe asaivo tazomin'izy mianaka izay vola ampy azy mandritra ny herinandro a, dia asaivo alefany ny ambiny. Hay, ka andraso ary aloha jerena e! Ie, fa izy moa izany hijanona any mihitsy sa? Aa, aa, miandry izay vola izay fotsiny izy dia mandray an'ilay vato a, dia miakatra aty mivarotra azy, ngamba mety ho tafaraka mihitsy aza ange izay miakatra e. Hum, Tena ilazao mihitsy izy ho avy haingana fa na ny zazakely aza mitomany foana ngamba malahelo azy marina e! Eny re fa dia ho ataoko tsara lazaina azy zay fa aza matahotra ianao madama. Ie, ka andraso ry aloha e! Ka ireto ary le vola e! Ah, ohatrinona ireto? Aleo isaina fa sao dia manahirana ka. Hum, marina aloha izany e! Ary hono aho e, maninona moa raha manaraka anao any izay dia Mba miara-miverina aminao ihany e. Ah, tena tsy misy hevitra mihitsy raha ny amin'izay ko. Hay. Tsy izany fa misy karana efa-dahy efa nifanaraka tamiko hoe handeha ho any ihany koa izany e. Ka tena Hay. efa feno mihitsy ny fiara. Raha nalalaka ve moa io, tsy hitako izay olana na dia izay fifandraisantsika izay fotsiny aza. Eny ary re fa tsy maninona e. Hum, eny ary aloha e. Aleo ary handeha indray aloha fa efa voaisako ireto an. Ah, dia mampamangy ihany e. Dia ilazao vaovao ihany rehefa avy any ianao e! Eny ô! Izany hoe mampimangy an'i Kibonvoy nga? Ndry mampalahelo ery izany feon-kira krismasy mandeha amin'ny radio izany. Ohatr'izao izay isan-taona efa manomana ny hazo noely. Zo tika mba nanantena krismasy hampiova ny fiainana ho tsara nefa Krismasy pahoriana no hita. Hum. Tena nanenenako mihitsy ny nandeha taty. Izao tokoa angaha ilay nantsoina amin'ny fitenenana hoe nitady tombony ka natombony. Hay, injay eny fa misy fiara. Angamba kosa mba hodino izany ka. Marina e. Hay, hay mbola le sôferana taxi ihany. Manahoana ianao madama? Manahoana ianao tompoko? Ka inona no vaovao fa mandalo dia mivily e? Manahoana ianao fa za re manontany hoe inona izao ny vaovao mba entinao avy any e? Eh, hitondra vaovao ihany aho angamba fa tsy vaovao nampitondrainy nefa a. Hay, fa ahoana? Angaha ianao tsy avy tany e? Tany mihitsy aho Malika. Eh, dia nahita azy tany ianao? Fankahita mihitsy izay fa hum dia tsy haiko vao lasa niavonavona be izany le jalako. Ianao koa dia be vazivazy eo. Ah, tena marina anie izany lazaiko anao izany madame e. Fa miavonavona ahoana koa izy izany e? Hum, tsy aleo ve mandroso an-trano aloha e? Ah, fomba ahoana moa no hiforetanao ato amin'ity tranolay kely ity fa aleo ihany eto ivelany eto e? Ndry. Fa ahoana? Za anie tonga talohanareo teto e, sao dia mba adinonao ary izany. Efa zatra an'izany aho. Tsy olana io amin'ny tany mandroso ry zalahy boay kely izay. Ka eny e, mandrosoa ary ko. Ato somary mikorotandrotana ihany fa miala tsiny. Mhm. Dia mipetraha ary ianao etsy amin'itsy seza bory itsy e. Eny ary e, misaotra betsaka madama. Mhm. Ka eto ary re ity vaovaonao e, efa liana dia liana mihitsy aho izao, tena efa lasa mihitsy ny saiko marina e. Ka izao ary an, alohan'ny hilazako azy aminao an, dia mitonia tsara aloha ianao. Andray! Fa misy inona? Fa maty angaha Dina sa maninona? Ah, ah, tsy maty izany izy e. Fa maninona e? Ah, ka tsy hiteny mihitsy aho raha tsy mitony tsara ianao ka. Ay, ka eto ary ny teninao fa hiezaka ny ho tony aho e. Saingy aza olakolanao ny resaka fa tonga dia tsory. Eny ary e. Eh, fanontaniana aloha nanombohako azy a. Hoe ahoana izay? Eh, hono aho. Efa zatra nanitsakitsaka anao nga iny vadinao iny taloha? Hmm, sanatria dia sanatria izany. Na niaina tao anatin'ny fahoriana faran'izay mangidy aza izay a, nifanaja sy nifankatia tanteraka mihitsy. Izany a? Hmm, fa fa ahoana aloha e? Hmm, niova mihitsy izy izany raha izany no izy ka. Ianao aza manao an'izay hampitaitaina ahy fa tonga dia lazao izay tena resaka mampitaitaina olona. Tsy izany e, tsy izany fa za efa nilaza taminao hoe tany aho omaly. Hum? Mm. Dia akory hoy ianao ny hagagako fa tsy haiko aloha an, alako ny lainga fa raha ny fahitako azy hum, efa manambady olon-kafa any mihitsy ny vadinao. Inona tsara hoe? Izany hoa! Izy aza nahita ahy hum, niavonavona ery. Mifampidolera an-tanàna izy sy le baravavy izay. Ah, tsy mino an'izany aho. Mandainga ianao. Tsy manao an'izany raha izay Dina. Ka na za koa aza anie madama tsy nino e. Saingy mahery ody anie ny aty anindrana aty e. Sady hitany hoe manam-bola ka tsy hamelany mihitsy ka. Ka zany zany no mahatonga azy tsy mamangy anay no tsy mandefa vola mihitsy e. Voalazanao. Nefa anie ka vola anie izany lalaoviny any aminy izany e. Andray ry Dina te sahanao ve? Zany ve fampanantenana hoe lasa mpanarivo tsika amin'ny krismasy? Ta hoe madama. Hay ianao sy le bara tsy vanona izany lasa mpanarivo. Hum. Nefa anie madama izany vadiny izany ka hum sady efa antitra tonga dia hita amin'ny endriny mihitsy hoe mpamosavy e, mpamosavy. Ah, sao dia mba mivazivazy aloha ty ianao ty e, ah? Madama, resaka ohatr'izany kosa ve dia anaovana vazivazy e? Ary maninona moa raha entinao any amin'izay any amin'izay misy azy any aho e? Tsy maninona fa aloako ny frais anao mandroso Ok miverina. ity, ok ity. Fa Aza maninona? maninan-doza mihitsy ianao. Ka tsy efa nolazaiko anao teo hoe mpilalao ody tsy misy adihevitra anie ny any e. Dia avela hanara-po amin'izao fotsiny izany izy? Ka ianao anie na ho any aza e. Hum? Sady tsy hahodina ny loham-badinao intsony ianao no tsy afaka haninona eo anatrehan'ny ody ratsin'ny rafivavinao mihitsy koa. Hum. Ahoana koa ary ity Ary resaka o? Hein. tsy hahamenatra azy mihitsy na dia ny hamono anao ho faty aza. Hum. Dia raha izany no mitranga, ataonao aiza ny zazakely ka raha sanatria maninona eo ianao? Eh, tena very aho. Tena tsy nampoiziko. Izay ary le efa nahiko e. Ary andraso aloha jerena fa misy olona miantso any an-tokotany izany anie e. Ao dia iza no mipetraka ato? Fa ahoana izay tompoko? Ah, esory ny trano lainareo fa efa novidinay ny tany. Ka. Ka tsy misy ka madama, rapitso zahay no hamefy ka esory androany dieny androany. Tsongisina bulldozer eo nareo vao gaga. Andray re tompoko. Hay, jereo fa tonga izy dia lasa tsy miraharaha akory. Loza izany marina. Lalina koa izany Dia tsy henoiny akory ny teniko. Ka atao ahoana moa fa azy ny taniko? Hay, dia ho aiza izany izay mianaka? Fa ambara inona daholo re izao ry lanitro? Hay! Aza mora kivy amin'izany re ianao madama. Eh, tsy mampaninona fa mandra-pahitanareo mianaka izay aleha aloha dia eh, andao eny amiko e. Mba tsy maninona e, fampizarantsika ao le tranokeliko ao. Ka sao dia tsy mety re izany tompoko. Mhm, tsy maninona mihitsy ka, tsy maninona. Sady misy efitra roa koa ne ny tranoko e. Ka aiza izany izahay no hahita vola andoavana ny hofan-tranonao? Madama, ny manjo anareo aza ve efa tsy fidiny dia amin'ny fomba ahoana moa no hitakiako hofan-trano aminareo? Asa anaoko. Izay ve moa tsy satrinay mba misy azo ialofana aloha. Aza, aza matahotra ianao fa mandra-pahitanay mianaka vola hodianay Antananarivo fotsiny ne no indramanay trano ao aminao e. Hum, ka tsy misy olana mihitsy raha izany ka. Ka ianareo aza mba sendra izay olon-tsy vanona. Dia misaotra indrindra re. Tsy ho voavalinay izao ataonao izao fa ao Andriamanitra hamaly azy. Raha tsy nisy anao mantsy izay dia saika nanao tafo lanitra amin'ity andro krismasy ity. Izay indrindra mantsy. Eh, aleo ary aloha andeha hikarama dia rehefa harivariva miverina mitaona ny entanareo e. Ay, dia mbola mamerina ny fisaorana sy ny fialan-tsiny re tompoko. Mm, fa hoe tsy misy tsiny izany hoa. Sady tsy misy tokony hisaoranao koa izany e. Zay fa lasa aloha. Eny re tompoko fa dia misaotra e. Tena mbola tsy mino ny saiko hoe sahandiana ny manary anay mianaka. Nefa moa rehefa azo nody araka ny filazan'ilay ramose teo iny ve ho afaka ho aiza? Izay koa anie ny tsy nitia maimay amin'ny vola ity fotsiny e. Hany ka hadino hatramin'ny fisian'Andriamanitra. Aty koa tsy mba misy na dia trano fiangonana aza ko aiza moa no tsy hanjaka ny devoly. Hmm, Nina kely a, tena verintsika mianaka e. Sendra izay ray tsy mahatao-tody ianao izao. Soa ihany fa mbola misy miandry tsika. Hmm, ary andraso aloha tonga dia homakomanina ny entana sao mahasosotra. Aleo koa ilozana ity toerana nahitana mangidy ity ka. Manao ahoana ianao ramose a? Tratry ny krismasy? Dia samy ho tratry avy daholo isika rehetra e. Ary aza atao an'izany ramose ramose izany intsony kosa moa e. Ataovy hoe Tojo dia vita. Aleo angamba atao hoe ramose Tojo e, fa toa tsy mety izany hamingavinga olona nahita toy izany. Fa hoe ataovy hoe Tojo fotsiny hoa fa tsy maninona. Ary ianao izany anie ohatry mitomany e. Hum, fa maninona? Eh, raha mba fantatrao ny fanirianay sy Dina ny momba ity krismasy androany ity. Ie, za mieritreritra an'izany intsony hoa. Aleo izy sy ny hadalany ho any, izay hahatafita anareo mianaka kely eritreretina. Ataoko ihany anie ny tsy hieritreritra an'izany fa tsy mety e. Hum, ny tokony hataonao izao an, dia mivavaka ho azy. Izay. Mangataka amin'Andriamanitra mba hitondra fiovana ho azy ity andro krismasy ity. Mino aho mantsy fa na izy aza anie izao mba mahatsiaro anareo mianaka ihany fa tsy afa-manoatra e. Inona koa izy ny nahatsiaro anay io? Hatramin'izay tsy nahatsiaro ko izao no hahatsiaro tampoka eo. Ee. Ianao ve mahalala izay any e? Fa hono hoa, efa mba nanahoana izao i Nina kely ilay nandoso ny valany omaly iny? Hay efa tsy dia maninona izy ka. Io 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 mbola resy tory io. Efa hadiva haraina mihitsy anie izay mianaka vao mba nahita tory kely e. Za aza anie gaga amin'ity ianao mifoha sahady ity e. Ka inona moa ny torimaso ho azo amin'ity saina tsy mitombina hoy ianao e. Ny olana efa efa ah, tsy mety ho voavaha, mbola miampy ny zaza marary ndraiky ah. Tahoana re fa zany ne ny fiainana e. Sady tsy fiainana anie ny fiainana raha tsy misy ady kely sy fisedrana madinidinika ohatr'izany e. Ety moa tsy misy fiangonana akaikaiky mihitsy eo. Ee, iny indray aloha tsy misy e. Hay. Mhm, any Sakaraha izao no misy na any Ranohira. Na hoe miverina any Ihosy mihitsy e. Nefa. Hum, tsy efa mirava ela ve ny fiangonana vao tonga aty an-trano? Ka inona moa izany no azo atao fa dia tsy maintsy hoe mijanona ato an-trano ihany dia manaraka fotoam-pivavahana amin'ny radio e! Hevitra mety tokoa aloha izay e! Fa izao anie Raozy a! Mhm. Nareo mivady moa izany tena vita soratra ara-dalàna, vita mariazy tany am-piangonana mihitsy e! Eh, tsy vita n'inon'inona mihitsy izay. Izany a? Vao bevoka dia nivady nanao tokantrano maso fotsiny izay fa Inona aloha no mahatonga anao hanontany an'izany e? Hum, lasa fotsiny saiko ary hitako eto ny ngarainy no mora resin'ny fakam-panahiko. Hay tsisy n'inona mamatotra anareo akory ko. Hum, asakasany aloha fa amiko rehefa hoe mifanaiky ny hivady dia tokony hoe hifanaja e. Ka amin'ny lafiny iray koa anie tsy dia hita ho mihitsy izy e. Fa ahoana Efa izy anao? betsaka anie izay nanao azy ho mafy loha izay nefa hum, dia malemy rehefa eo anatrehan'ny ody fitia e. Aa, fa dia tena misy mihitsy koa ve aloha izao ody fitia ody fitia izao e? Hum, tsy mino mihitsy mantsy ianao a. Hum, avelao hijanona any izany resaka izany fa mankarary an-doha ny mieritreritra azy aza. Nefa izaho mbola saika hanohy kely. Eny e, tsy maninona ianao raha hoe hanohy fa hum, aza asiana resaka momba ny dina sy izany ody fitia nahazo azy izany intsony fa mankaleo be. Eny ary e, avalontsika eo mihitsy ny momba an'izay raha izay ny sitrakao. Hum, ka eto ary izay resaka hafa tianao horesahana e. Humm Raozy a! Hono hoa, efa natambatra ny vitanay ihany isika hatreto ka maninona moa raha mitambatra ho mandrakizay mihitsy e? Sao dia manonofy ary ty ianao? Humm tsy manonofy mihitsy aho fa faniriako hatry ny ela izany sady rehefa nodinihako dia humm tsy hitako izay maharatsy sy mahasakana an'izany. Dia sanatria ve ny fahavoazako no anararaotanao ahy? Ah, tsy manararaotra anao mihitsy aho Raozy a. Raha manararaotra anao aho, tsy niandry fotoana ahafahana miresaka milamina ohatran'izao fa azoko natao mihitsy anie ny nanao amboletra anao e. Eny e, marina izany nefa ny zavatra nolazainao ahy teo dia sady tampoka be no tsy mbola noeritreretin'ny saiko mihitsy e. Humm, eka za koa anie tsy niteny taminao hoe omeo valiny izao ankehitriny izao e. Omeko fotoana malalaka hieritreretana ianao, isika koa anie samy eto ihany tsinona ko. Eny ary e, aleo hodinihako tsara satria soa lavo ahay hamindra hono ny fitenenana izay. Sao dia sanatria ka miala akanjo dia ambohidempona dia. Ah, sanatria kosa e. Tsy, maninona, tsy hanao dokambarotra aho fa angamba kosa efa mba hitanao ihany izay ny mombamomba ahy e, ny toetrako hatramin'izay nifankalalantsika izay. Eny hoa e, dia misaotra anao tsy nisorana nefa aleo aho hieritreritra tsara ihany aloha. Eny e, izay ary aloha fa aleo aho andeha hiantsena vetivety a. Mhm, ka tsy aleo atambatra ny sakafontsika androany? Mba miara-manao krismasy isika sady efa santatry ny any aoriana koa ka, sa ahoana hoy izy ireo? Ho hita eo ihany re izany e. Eny ary fa lasa vetivety aho a. Iny indray no tsy hitako. Ary izy aloha raha ny fijery azy dia tena lehilahy matotra mihitsy e. Ny fidiram-bola koa manana ny ampy izy. Sady izay mianaka izao na hiverina any Antananarivo aza mety tsy hisy handray anay intsony. Na hisy handray aza mety arahana latsa sy levilevy. Sady aiza koa moa izay ahitanay hoe frais hoentinay mody eo e. Za koa mbola te hifanatri-tava amin'ilay dina tsy vanona iny amin'ity eto lakaka ilakaka ity. Teto no saika hamotehan'ny fiainako ka ho hitany tsara fa hivadika ny rasa manomboka izao. Izy nahazo bara vavy mpanao ody fitia, za koa nahazo atandroy mpitondra taxi. Ee, aleo hifampitady eto. Tojo a, tsy aleo ve hitadiavana dokotera ihany ity zaza marary ity fa tena mampatahotra mihitsy anie marina e. Eto anie Rose tsy misy dokotera mihitsy na ray aza e. Ka maninona anefa raha somary misahirana kely mandeha eny amin'izay misy e. Sy ny anao koa zaza kely efa marary io ve mbola ho vizanina ho any an-tany lavitra tsy sady Tsy vao mainka hiombo ny aretina? Ka efa ho herinandro anie izay no nandosy ny valany e! Tena mampatahotra mihitsy marina e! Hum! Aleo aloha hiasa ireo fanafody vao novidiantsika ireo. Za mino mihitsy aho fa hampitony azy ireo. Ary sao dia sanatria noho ny tsy maha zanakao azy aza no tsy mampiraika anao toy izao e, an? Rozy a! Aza miteniteny foana eo re e! Zao ne, matoa isika nanapa-kevitra ny hivady dia tsy maintsy ho tiaviko koa ny zanakao ary efa noraisiko tahaka ny zanaka nateraka mihitsy. Ny dokotera mihitsy anie no tsy misy eto e, ka inona ary no azoko atao? Azafady ary re raha nahatezitra anao ny teniko e. Dry, ary, ary maninona izy izany no toa ohatran'ny nisepotripotra be e? Heno a! Jerenao fa miakatra ny masony sady hay, hay, mihinjitra be! Fa ahoana ary izy izany? Jereo koa fa mikaikona ny tongotra aman-tanany. Andriamanitra ô, ampio izay Andriamanitra. Hay, hay. Loza. Fa maninona ny zanako Tojo a? Fa maninona? Tsy avotra intsony ity Raozy a! Inona tsara? Tsy mahaiza mionona rahavako a! Efa tsy mitepo intsony anie ny fony e! Nina, nahoana no dia lozanao Neny e? Ianao anie no mba fanantenako e. Ah, Nina. Rose, aza mitomany ianao. Vao mainka harary eo koa anie ianao e. Mahaiza mionona fa tsy misy azo atao afa-tsy izay anie. Fa vita n'inona loatra re vitako ry lanitra ô. Sao dia mbola tsy maty re izy ry Tojo fa mandainga ianao a. Ah, jereo tsara. Efa notsapaiko eo, io tsapao. Ianao moa lozanao mihataka ny raiko. Zao an, tsy ianao mihitsy akory ny ratsy vintana fa ny ratsy no mahery. Ary za mino aho, mino aho fa mbola herin'ny ody ratsin'ny vadin'i Dina ihany izao nahafaty an'i Nina kely izao. Tena olon-tsoa vanona. Tsy ampy azy ny vadiko nalainy fa ny zanako koa mbola anaparany ny maha demony hita vatana azy. Ka fantany mantsy izao fa mety hanelingelina azy ao aoriana kely ao ny fisian'ity zaza ity. Nefa Raozy, Eh, aza mora kivy e! Tsy maintsy mbola hahazo ohatran'i Nina kely isika raha ny sitrapon'Andriamanitra. Misaotra ry Tojo a! Raha tsy nisy anao angamba dia efa namoy fo mihitsy. Ary aoka izay hoa. Lozanao ry Dina! Lozanao fa lehilahy tsy vanona ianao. Hum, aoka hoa izay! Izay tokony hatao amin'ny fandevenana ny zazakely izao no aleo eritreretina. Ary Sao dia tokony hilazana an'izao ihany ary Dina? Aa, tsy mila ilazana izany izy e! Ny vadiny ve no namosavy ny zanako araka ny teneninao? Tsy efa fantany ve hoe maty izany e? Ha? Aleo ataontsika izay hahavitana ny fandevenana fa mbola ho avy ny andro hifanenanay sy hanamparako aminy ny alaheloko rehetra. Hum, sady izay koa no mety e! Tsy mila mitambitamby amin'izany koa isika e! Ka aleo ary aloha andeha kely hitady lamba dieny izao Eh, dia atao izao vao mangiran-dratsy izao ihany ny fandevenana e. Ka inona moa ny azontsika atao, tsy fiangonana, tsy havana, tsinontsinona. Ah, izay fantatrao fa mety re atao e. Tsy hitako intsony izay ho lazaina amin'izany. Izay ary aloha fa aleo handeha vetivety e. Ary aza ela be any ianao e. Tsy ho ela ka. Firy volana moa izay nipetrahantsika teto Toliara ry Tojo? Taoriana kelin'ny taom-baovao sy krismasy tsika no niala tany ireny dia Volana jiona, eo amin'ny enim-bolana eo izany izay. Hum. Ka safidinao anie no narahana tamin'ny nandaozantsika ny Ilakaka e. Tojo a! Hum. Rehefa mba manam-bola tsika any aoriana any dia tsy maintsy afindrantsika toerana ny vatana mangatsiaka Nina kely a! Eh, aza matahotra ianao raha ny amin'izay foana. Ary mba nanahoana ary izay ny niafaran'ny fiainan'i Dina sy ny baravaviny e? Hum, iza intsony moa no mahita an'izay any? Ndry, indrisy mantsy. Io indray ianao. Inona ary no mampitomany anao eo? Hum, vao nanomboka nitoe-jaza ianao no efa noteneniko tsy hitomanimany foana ohatran'io. Hum, hisy fiantraikany amin'ny fahasalamanao sy ny zaza ao an-kibonao anie izao ataonao izao e! Ka tsy mety re ry Tojo a! Tsy mety aho. Tsy maintsy misy ihany ny taf- tandrifin-drahona indraindray re. Sakivy e! Eh, afaka enim-bolana tokoa moa izany izao ianao dia efa hitaiza izay ho zanatsika sahady a! Efa mila tsy ho andriko mihitsy izany fotoana izany ry Tojo. Raha raha ianao izao mifidy dia lahy sa vavy no tianao? Ary ny anao? Iny hono aloha e. Ny ahy izay omen'Andriamanitra eo dia raisiko am-pifaliana avokoa e. Tena sambatra mihitsy ary Tojo raha tehirizinao ho ao aminao foana izany toetra mahalala an'Andriamanitra izany. Ny ahy kosa aloha dia Raha mba izay toa e. anao mantsy i Dina dia tsy nahavanon-doza ohatran'ireny nataony anay ireny. Hum, izay indray ianao sy ny mamerina ny efa lasa taloha tany. Hum, sao dia malahelo azy ary ianao ateriko any e. Oka re ry Tojo a. Mankarary ny Hitako. foko anie izany teninao izany e. Ka ianao ohatry ny ohatr'ireny olona miteniteny foana ireny ka. Ah, fa hono aloha e. Hum. Tena tsy misy hevitra mihitsy ve ny hanaovana ny raharahantsika alohan'ny hiterahako e? Eo atsangana indray ve ny zazakely dia ho atao inona indray? Ohatran'ny miteny ho sarotsarotra ihany aloha izay e. Sarotsarotra ahoana ary e? Ny ray aman-dreninao any Antananarivo, hum, nga misy manam-po an'izao tantara izao ka. Ny ahy indray, raha ny fomban-taninay avy any Ambovombe Androy no arahana, na ho antitra aza isika dia tsy ho vita nininininy foana. Humm, ary maninona anefa raha miangavy an'ireny namanao ireny hanao vavolombelona dia hisoratra eto Toliary tsika dia vita e. Humm, hevitra tokoa izay ary izay nga no azo eritreretina? Hay. Nefa humm, miankina amin'ny vola daholo anie izany rehetra izany Raozy e. Humm. Zaho aza mbola mila firy hetsy hanamboarana an'io fiara simba io. Fa inona tokoa hono ny voa aminy e? Humm, raha ny filazan'le garagiste tao sy le mécanicien hoe raha tsy soloina iray manontolo mihitsy hoe ny motera tsy misy hevitra. Humm, ataovy mihitsy izay hahavitana azy re Tojo fa tena hita mihitsy ny fahabangana amin'ny volantsika raha vao tsy miasa indray andro fotsiny le izy. e! Sady ny taxi eto Toliary koa anie tsy ohatran'ny tany Ilakaka e! Humm, ny hiverina any kosa aloha aza ataonao ao an-tsaina intsony e! Nitondrako ny mangidy tany ka tena humm tsy tiako na dia maheno fotsiny ara ny anarana hoe lakaka, tsy Eny e, tiako. eny fa tsy ho any intsony tsika e. Fa aleo aloha andeha hamonjy an-dralahy mpanamboatra ny fiara a. Ndana aroko. Dia mody misakafo atoandro ianao izany sa? Eny e, tsy maintsy tonga eo aho e. Hetra e! Dia tena maty arika mihitsy raha iny Tojo iny ka. Jereo fa hadinony eto ny poketrany. Raha zao zao iny ny savain'ny polisy any dia asa angambany. Eny e, nefa misy mahatsara azy ihany ny namelany an'ito eto fa hay moa izy tsy namela vola ho ahy na ny rary aza ko. Asa aloha hoe haka vola ato aho hividianana laoka. Ndry! Ary toa ny kara-panondron'i Dina? Fa inona koa ny dikan'izao? Hum, andraso aloha fa misy resaka tsy mazava mihitsy ao. Marina e! Zay iny fa niverina tampoka a! Aleo ity atao paosy haingana aloha dia mody averina any toerana ny poketra. Hay niverina ianao? Tena hadino ny poketrako. Hay! Za eto vao miasa aloha hoe hadinonao koa ny nametraka vola hividianan-doakako. Ka na raha naka tato anaty poketra. Ko za nga moa nahita an'iny hoe adinonao teo akory e! Zany e? Sady nahitako ary iny tsy tsy fombako mihitsy izany misavasava izany. Hum, naka an'ity fotsiny verenako fa lasa aloha an! Hay, dia amelao vola ary aho e! Eny re e! Aiza ary e? Hum, eny ary e! Andraso aloha averina tsara ny fitadidiana. Dia mety ho mitombona ve izany e? Ah. Tena tsy mitombona mihitsy tsisy olona hanome karakara-panondro amin'izao fotsiny fa tena misy zavatra hafahafa ity. Sao dia mba ity Tojo ity kosa arany. Aleo mihitsy aho aa. Za nefa tsy afaka hanontany azy mihitsy hoe ahoana ny karatr'i Dina no any aminao. Sa ve hiantso polisy e? Aa, aleo mihitsy polisy fa rehefa polisy miresaka aminy mety hahay hamaly izy fa za ve tsy ho ahodikodiny eo indray olona mahay miresaka iny? Lasa fa soa ihany fa misy telefaonina ato an-trano. Allô? Ao am-paositry ny polisy ve izao tompoko? Ah, manao ahoana tompoko? Tena misy ilako anareo maika dia maika mihitsy re tompoko marina raha mba afaka mankaty an-trano nareo e. Ety Andaboly e! Ah, trano maitsomaitso mifefy voanio ambadiky ny kianja fanaovam-baolina? Ae, io efa hitanareo io foana hein! Madame Rose? Eny tompoko, mba miangavy re tompoko raha mba afaka. Afaka nareo? Eny ary tompoko. Misaotra tompoko. Miandry anareo aho izany a. Rozy a, mifona aminao aho e. Ka na hifona amiko injato inarivo aza moa ianao inona tsony no azo atao e? An? Rozy a, dia na ny soa nifanaovana teto aza ve dia hahafaly anao ny hampigadra mandra-pahafatiko? Ary raha ny ratsy nataonao ahy koa mba ahoana e? An? Rozy a, mifona re e! Zanako anie io kibonao io e! Tsy zanakao irery ity fa zanako koa. Ary solon'ny an'ny namosavianao. Aiza ve rangahy ka hay ianao ihany nampisotro poizina nahafaty an'i Nina kely? Ary raha tsy potsirin'ny polisy ve ianao tsy sahy miboraka ny marina e? Rozy, efa Ianao ihany no mamono an'i fona ho Dina. azy za. Mpamosavy tsy vanona. Dia Fona olona Rozy a. ah, tsy manana fo mitepy intsony ianao. Dia mahavatra manaina manala ain'olona toy izany. Dia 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 inona Fona inona indray izao Rozy a. mbola saika hanohizanao ny sain-dratsinao a? Mbola sa- saika handao ahy indray ianao? Sa saika hamono ahy? Sa saika haninona a? Mhm, tsy nanana eritreritra an'izany Tsy mihitsy hita aho fa maso mihitsy ny devoly fa dia ianao izao no tena devoly tsy manan-tandroka mandehandeha tsy mataho-tody tsy fona vanona e. Rozy a, mivalo e. Hay, za indray nga moa, za anie mandray ny fonanao e. An? Tsy, tsy maninona, ny fitsarana anie tsy afaka ny hihemotra amin'ny didy efa noraisiny intsony e. Ianao anie meloka e. Meloka ianao nandika lalàna. Ary na izaho, ny Tompo, any ianao no tokony hifona. Dia tsy misy azonao atao mihitsy ve any e? Raha avototra amin'izao koa ianao. Asa angamba izay fipoapoaky ny valifatinao. Rozy a! Rozy! Very aho! Vonjeo aho Rozy a! Atao ahoana fa namafy rivotra ianao ka tonga ny fotoana hijinjanao tadio ankehitriny. Fona aho aza. Aza matahotra ianao fa hampitondraiko ny anaranao ny zanatsika na dia tsy afaky ny hahita anao aza izy. Fa nahoana kosa ianao milaza an'izany Rozy a? Fa nahoana aho no tsy afaka hahita ny zanako? Fa angaha tsy ianao no voalazan'ny mpitsara hoe any Hoe? Nosy Lava ianao no atao sesitany mandra-pahafaty? Lanitro, neniko. Rozy a! Fona hoa! Fona Rozy a! Rozy a! Tezao tsara ny zanatsika ny fananana rehetra. Ento anareo fa inona tsony moa izany ny amiko e? Very are olona, very aho, lasa adala, aleoko maty re olona. Ilay fahatsiarovana mafaitra tao Ilakaka. Indray miseho nosoratan'i Rakotoarindrano Fetra. Novelomin'i Vero, Arsène, Tovo ary Hervé. Jean-Jacques Randrianarivony, Thierry Rakotobe ary Tovo Razanamamonjy no nikajy ny sehatra teknika, Anjaroliva no nanatontosa.